manomboka izao hira iraisana, dia ao anatin'izay no anaovantsika ny fanatitra. Ndao ary hivavaka ary tsika aloha eo am-panatanterahana ny fanatitra. Ndao tsika hivavaka aloha. Jesosy ô, misaotra Anao zahay raha mbola nomenao indray fotoana afaka nanao izao fandaharam-potoana mahafinaritra izao, dia ny fizarana valisoa ho an'ny ankizy. Ampirisiho ny ankizy Tompo ô, ary izay mpanomponao dia hanazatra azy amin'ny lalana tokony alehany, ray aman-dreny ihany koa, mba tsy hiala amin'izany izy na dia efa lehibe aza. Tahio ny tsirairay avy raha manome fanatitra, tahio koa izany fampandrosoana ny asanao. Misaotra Tompo ô. Amen. Aiza le tanora aloha e? Ao ary e. Tongava eto aloha eto nareo. Rahalahy mendrika, rahalahy nareo aorindrina ao a, miakara aty aloha aty. Dimy lahy no ilaina, ohatr'izay koa ny tanora zazavavy a. Ny kendrena dia izay tsy nandray anjara tao anatin'ny fizaran-doka teo a, raha tao anatiny moa ianao dia tsy maninona raha ohatra ka tsy ampy ny isa. Tongava aty aloha aty a, tanora zazavavy. Haingakaingana aloha. Misy fanontaniana maromaro izany apetraka amintsika dia ao anatin'izay no hizarantsika ny fanomezana. Ilay fihirana hoe azafady. Inona ny hira ataonareo? Aleo angamba le O Jesosy mamonjy hatrany iny. Aleo le O Jesosy mamonjy hatrany iny no atao a, mba marisidisika sady mba mamelombelona antsika ihany koa ao anatin'izao valan'ny famonjena ao anatin'ity lala-masaka hatramin'ny ela izay nahazoantsika ny famonjena ity. O Jesosy mamonjy hatrany.